Tosidra na tension artérielle. Antsoina hoe tension artérielle, hafezana amin'ny hoe TA, ny fianjanan'ny artère na lalan-drà mitondra rà avy any amin'ny fo mamelona ny nofo. Ny tension artérielle dia miankina amin'ny tosiky ny rà misesika anaty artère izay antsoina hoe pression artérielle na PA sy ny fanoheran'ny fon'ny artère na résistance artérielle systémique, afoezana amin'ny hoe RAS. Ny habetsaky ny rà misesika anaty artère dia miankina amin'ny vantana amin'ny habetsaky ny famokaran'ny fo rà isa-minitra, antsoina hoe débit cardiaque, ka manome ny formule hoe ny tension artérielle dia vokatry ny débit cardiaque ampitomboina amin'ny résistance artérielle systémique. Io débit cardiaque koa nefa dia miankina amin'ny habetsaky ny rà avoakan'ny fo isaky ny tempo na volume d'éjection systolique, afoezana amin'ny VES, sy ny hafainganan'ny fitempon'ny fo anaty 2 minitra, lazaina hoe fréquence cardiaque na FC. Izany no azahoana ny formule fanampiny hoe ny tension artérielle dia vokatry ny volume d'éjection systolique ampitomboina ny fréquence cardiaque sy ny résistance artérielle systémique. Antsoina hoe systole ny contraction ataony hozatra amin'ny fo ka mahatonga azy hamoaka rà, ary diastole kosa ny fotoana mampivotsitra ny hozatra ka hanangona ny rà indray. Noho izany, rehefa systole dia miposesika ny rà miditra amin'ny artère ka ambony ny PAS na pression artérielle systolique. Rehefa diastole kosa dia mihena izy ireo ka manome refy ambany dia ny PAD na pression artérielle diastolique. Ireo maro-drefy ireo dia azo amin'ny alalan'ny tensiomètre, mpandrefy tosidrà. Ny refy tena ampiasain'ny mpiasa amin'ny fahasalamana matetika dia ny pression artérielle moyenne na PAM, izay mety ho azo avy amin'ny formule hoe ny pression artérielle moyenne dia vokatry ny pression artérielle diastolique ampiana ny apatelin'ny pression artérielle systolique analana ilay pression artérielle diastolique. Marina fa ny pression artérielle systolique analana pression artérielle diastolique dia antsoina koa hoe pression artérielle pulsée na pression différentielle. Ny système nerveux central, afoezana amin'ny hoe SNC, no mibaiko ny vatantsika, ary ny système nerveux périphérique rafetin'ny retsika kosa no mpanantanteraka baiko. Ny système nerveux périphérique dia mizara ho système nerveux somatique, voabaiko ny sitrapo, sy système nerveux autonome na SNA, na système nerveux viscéral na koa hoe végétatif, sy voabaiko ny sitrapo. Mizara ho voie afférente, mpandray hafatra, sy voie efférente, mpampita hafatra izy. Ka ny voie efférente dia mizara ho système nerveux sympathique na koa hoe orthosympathique na adrénergique, mifandrindra amin'ny système nerveux parasympathique ary ny système nerveux entérique amin'ny baikony tsinay. Ny système nerveux sympathique dia miasa amin'ny fitempon'ny fo sy ny fahadevonan-kanina, ny fibaikoana amin'ny maso, ny hoditra sy amin'ny taova-naty maro. Antsoina hoe pupille ny lavaka miloko mainty afovoan'ny maso izay mialehibe ka manome ny atao hoe midriase raha mikaikona amin'ny muscle de l'iris manodidina azy, ary miakely manome ny atao hoe myosis raha mivaha io iris io. Izany réflexe pupillaire izany dia mandritra ny fidiran'ny hazavana anaty maso na fambarana zava-mitranga amin'ny ati-doha. Betsaka ny singa tsy afaka mandingana ny fon'ny sela, hiarovana ny ao anatiny tsy ho very na hidiran'ny fanafihana avy any ivelany. Noho izany, misy karazam-pitaterana manokana ahafahan'ny sela mamoaka sy mampiditra singa iray araka ny filàny. Isan'izany ny canaux, izay pasifa ka mahatonga karazana singa mivezivezy araka ny fahasamihafan'ny tahany ivelany sy ny anatiny. Ao koa ny paompy,
izay aktif ka manery amoaka na ampiditra singa tsy mifanaraka ny fahasamihafan'ny tany ivelany sy anatiny. Ary farany ny co-transporteur izay fiarahan'izy roa ireo miasa. Ny nifron, singa fototry ny voa, dia mizara ho glomérule, tubule rénaux, izay misy proximal, anse dualet, sy distal ary collecteur. Ny glomérule dia manadio ny loto na poizina anaty rà izay manaraka ny rano sy tonony ka manome ny urine primitive. Rehefa mandalo amin'ny tubule ny urine primitive dia ezahan'ny vatana averina anaty lalan-drà manaraka ny sisiny, ny rano sy ny soluté toa ny sodium, potassium, calcium, magnesium ary ny phosphore izay mety mbola ilain'ny vatana ka ny ambiny manome ny urine définitive ariana aty ivelany. Tsy be koa ny sitrapon'ny tension artérielle fa miankina amin'ny filan'ny vatantsika avy amin'ny alalan'ny système nerveux autonome ka misy fomba maro handanjalanjan'ny vatana azy izay mety à court terme na eo no eo amin'ny alalan'ny atao hoe système nerveux autonome sympathique, à moyen terme na antonony amin'ny alalan'ny antsoina hoe système rénine-angiotensine aldostérone na SRAA sy ny canaux ioniques, à long terme na maharitra amin'ny alalan'ny facteur atrial natriurétique afoizina amin'ny hoe FAN, ny système dilatateur ary ny hormone antidiurétique na ADH manakana antsika tsy pipi be loatra. Ny système nerveux autonome sympathique dia manomana antsika hiatrika asa ka rehefa taitra izy dia miteraka fiakaran'ny fréquence cardiaque, vasoconstriction na fifidianana ny lalan-drà izay mampiakatra ny résistance artérielle systémique ka mampiakatra tension artérielle. Miteraka famokarana surrénal taova ambony voa catécholamine koa izy izay tsy inona fa adrénaline sy noradrénaline. Mampihena amin'ny fanoran'ny tsinay izy andraisany kokoa otrikaina avy amin'ny sakafo. Miteraka hatsembohana hampangatsiaka amin'ny vatana. Mahatonga famokaran'ny aty glucose, hery fototra enti miasa. Mampahazo aina ny tatavia tsy hampandehan'ny pipi mandritra ny asa. Mampisokatra ny lalan-drivotra ahafahana miaina tsara ary mahatonga midriazy mba hampahita tsara ihany koa. Ny système rénine-angiotensine aldostérone dia mampiakatra tension artérielle satria ny angiotensinogène vokariny ny aty dia manome angiotensine 1 noho ny asan'ny rénine vokariny voa. Io angiotensine 1 io dia mivadika angiotensine 2 noho ny enzyme de conversion de l'angiotensine na ECA avy amin'ny avokafoka. Ny angiotensine 2 kosa dia mampamokatra aldostérone ny surrénal. Ny aldostérone vokarin'ny surrénal dia manaitra ny système sympathique, mampitazona sira na koa hoe natrium na sodium tsy ho very anaty pipi, mampitazona rano tsy ho very anaty pipi noho ny fiasan'ny hormone antidiurétique. Ny canaux ioniques dia natao hitondra ion toa ny sodium na Na+, potassium na K+, chlore na Cl- ary calcium na Ca2+. Marihina fa raha concentré amin'ny sodium ny rà dia misintona rano miditra anaty lalan-drà ka mampiakatra ny pression artérielle. Ny calcium kosa dia miteraka vasoconstriction sy mampiakatra ny fréquence cardiaque. Ny facteur atrial natriurétique, antsoiny amin'ny anarana maro hoe auriculine na atropeptine na koa cardionatrine, dia hormone vokarin'ny atrium havanana na oreille droite izay efitra voalohany amin'ny fo ka mandrindra ny fanariany voa sodium sy potassium ary rano sy mampahazo aina lalan-drà izay antsoina hoe vasodilatation. Ny vasodilatateur dia singa mampivelatra ny lalan-drà mba hampihena ny tension artérielle,
Hampahazo aina ny fo, hampiangona rà anivon'ny nofo sasany, tsy hampikaingona lalan-drà. Misy karazany maro izy ireo, ka isan'izany ny adenosine, pampitahery, adrénaline, raha toa ka dôzy kely, facteur atrial natriurétique, efa hitantsika teo aloha, bradykinine, histamine, PAF na facteur d'activation plaquettaire, prostaglandine. Ireo rehetra ireo dia manaitra ny vatana hiaro-tena mandritra ny inflammation. Éthanol hita amin'ny toaka, vitamine B3 mamadika ny glucide amin'ny sakafo ho glucose mitondra hery, ny gaz monoxyde d'azote, tétrahydrocannabinol na THC hita anaty cannabis, karazana rongony. Ny hormone antidiurétique na vasopressine vokarin'ny hypophyse postérieure ambanin'ny atidoha dia misintona rano anivon'ny tubule rénal hiverina anaty lalan-drà sy miteraka vasoconstriction raha betsaka, ka mampiakatra ny tension artérielle ary mampamokatra prostaglandine andaminana ny asany. Ny fomba fakana tosi-drà dia amin'ny alalan'ny tensiomètre voamarina ary mifanaraka amin'ny olona laina. Mila nakaina maherin'ny 10 minitra ilay olona, tsy mifoka sigara tanatin'ny fefakadiny, tsy nisakafo tanatin'ny atsasakadiny ary tsy nisotro kafe tanatin'ny adiny iray. Tsy nihinam-panafody koa izy mety hampiova azy. Tokony amin'ny sandro 2 ary nandritra ny 3 andro vao azo lazaina fa tena tratran'ny HTA na hypertension artérielle na fiakaran'ny tosi-drà tokoa ilay olona. Ny refin'ny tosi-drà dia mety ho millimètre de mercure ka manome anjatony na centimètre de mercure ka manome ampolony. Marihina fa ny iray voalohany dia pression artérielle systolique ary ny faharoa dia pression artérielle diastolique. Ny tosi-drà normal araka io fandrefesana io dia misy karazany 3 ka mety optimal raha latsaky ny 20 ny pression artérielle systolique ary latsaky ny 20 ny pression artérielle diastolique. Normotension raha latsaky ny 30 ny pression artérielle systolique ary latsaky ny 5 ny pression artérielle diastolique. Limite kosa raha latsaky ny 70 ny pression artérielle systolique ary latsaky ny 90 ny pression artérielle diastolique. Rehefa tratran'ny hypertension artérielle dia misy dingana 3 ihany koa izy, ka lazaina légère izy raha latsaky ny 70 ny pression artérielle systolique ary latsaky ny 10 ny pression artérielle diastolique. Modéré raha latsaky ny 20 ny pression artérielle systolique ary latsaky ny 10 ny pression artérielle diastolique. Ary farany, sévère raha maherin'ny 20 ny pression artérielle systolique ary maherin'ny 10 ny pression artérielle diastolique. Raha ny antony resahana dia tsy ampam-pandalina fa ny 5/9 isan-jaton'ny hypertension artérielle dia idiopathique na essentielle, izany hoe tsy fantapiaviana. Manampy ny fiaviany kosa raha toa ka lehilahy ilay olona, mainty na d'origine africaine, efa nisy vota ao amin'ny fianakaviana, raha mihinan-tsira be loatra na misotro toaka be na mifoka sigara be. Ny hatavezana be koa dia mety hanampy ny fiaviany. Mino izahay fa nanampy anao hahazo ny tosi-drà na ny tension artérielle sy ny manodidina azy ity horonan-tsary ity. Raha misy fanamarihana, fanampiana na fiaraha-miasa dia vonin'izay efa ampidinika ka entanina ianao hitsidika ny pejy Facebook ny Centre de Santé Mahefo Anosy Ato Atsinanana ary andefa mesazy privé aminay raha ilain'izany. Mankasitraka indrindra tompoko.